Araky ny fanambarako teny am-piandohana dia manambahiny ny fandaharana mahery amin'ny ity hariva ity tsy zany fa zareo avy eo amin'ny federasion'ny malagasy ny taranja ady totohondry amin'ny alalan'ny filolefitra andriamanampiso Gégé Bernard fantatry ny rehetra amin'ny hoe Gégé Bosco ao anatin'ity taranja ady totohondry ity misaotranao ary miarabanao ihany koa nanaiky io asain'ny fandaharana mahery amin'izao hariva izao. Miarabanareo ato mahery ary miarabako anao mesenao ary miarabako ny mpanaraka sy tapaka amin'ny fandaharana mahery. Fanontaniana voalohany avy hatrany niatrika ny fidinan'ny tompon-dakan'ny Afrika ianareo ny 20 jona teo ka hatramin'ny 20 jona fotoana maharitra fotoana ela tafaverina indray eo anivon'ny faninany iraisam-pireneny Madagasikara nanahoana ny fiatrehana an'izay tamin'ity taona ity zany zao fisehoana voalohany izay indray teo anatrehan'ny Afrika. Alohan'ny amaliko ny fagnontanianao aloha dia sy ay zany sisy toatra ny mpitondram-panjakana indrindra koa misaotra ny ministra ny fanatanjahantena sy ny mpiara-miasa aminy. Hita aloha zany fa efa nasapa ary hitatsika zany fa efa taona maromaro zay sy nandraisasika combat na compétition internationaux niverina atsika tao anatin'ny enim-bolana angamba zay vonantsona za tamin'ny 18 novembre de niditra asika tamin'ireny interligue reny tena nanao ny national fa tany zany dia ny lalao tany zany raika amin'ny telopolo roy amin'ny telopolo ny firenena ndray anjara ary firenena manana ny maizy anazy tany ao amin'ny continent na Afrique ka ny championnat d'Afrique aratemo natrehatsika tany ezakaiza nanao ny lalao nefa kosa atsika zany efa nomanina efa ela zany ny ity lalao ity satria de nanana ray volana sy tapanytsika zay nanaovana ny regroupement teto Antananarivo. Raha teo amin'ny fifaninanana firenena 30 zay anao mahery kely nandray anjara Madagasikara efa ela tsy nandray anjara tao anatin'izay faninanana zay medaly alimo roa nentin'ny Madagasikara nody azo lazaina hoe nahafapohanareo federasionna ve izay vokatra azo zay raha ohatra hoe nandritra n'izay fotoana ely zay zany tsy niakatra tsy niseho teo anatrehany iseho teto Afrika tsika kanefany voaniseho indray dia nahazo medaly alimo roa. Sy nahafapolo ny vokatra raha amiko manokana satria araky le fiteninay aminay agny zay hoe rehefa misy zavatra ataonao na misy raha ataonao de manao lahasa vary zany hoe zany manao lahasa vary zany tsy vitany androany na rapitso fa hitanao angamba ny tenako mihitsy hoe midoka tena na mitony tegna karaha siriry satria reo ankizy reo samy manany ray aman-dreniny samy manany fitezana azy dia nisan'ny niaraka nanao regroupement tamin'ireo tao nandritra ny volana tako angamba hoe nanomboka herinandro angamba igny regroupement iny dia niaraka ny takosina tamin'ireo ankizy reo maraina atoandro hariva ny alina hita zany fa na ny tena koa raha zana metranareo fagnontaniana de nanome toky hoe mitondra médaille ve nareo Gégé Bosco rehefa miverina avy any ary sotra navaliko satria arakaraky ny entraînement sy ny fanazarantena sy ny anaovanao antondraha zany vahindraha an'le zavatra ataonao eo amin'ny ady totohondry na sy ady totohondry era zany fa zay zavatra atao rehetra zany na zavatra ataonao rehetra ka izahay zany na ny tenako manokana surtout ny mpanazatra zay niaraka tamiko maître Felicia maître Marka maître sinisisy de hita zany fa hoe nanao tamin'ny foa ary nahita zany hoe natao sy natao hoe totoa zany ny fanazaranteny. Ny fikarakarana n'ilay faninana ny fandraisan'zareo Congo Brazzaville azy raha ny vaovao re taty Madagasikara sy hita ihany koa moa amin'ny teknôlôjia efa mandroso be de ohatrany tsy de tena tao loatra le fikarakarana fandraisan'zareo an'ilay faninana inona ny akon'izay ho anareo na ho an'ny mpikatroka malagasy. Io zany ianao ny tena moa zany de ty fanatanjahantena raha ianao anatin'ny mpikarakara mivadika kely tany amin'ny resaka baolina nanao angamba sika nisy baria tam'zany mbola hoe club M angamba raha sy diso eny ampandehanana atsika de efa nangalarin'olona le veriny godas nefa nataona zareo zany zany fomba filalao dolo fomba fiady tsika zany ny firenena roy amin'ny telopolo nandray anjara mal organisé zany tany fa samy mitovy daholo zany ny firenena rehetra zay nandray anjara tany fa nitsika moa zany malagasy de foto sakafo zany vary
ary sy matanto koa zany le akizy hoe vao misy zavatra misepasse amin'ny fiainana de efa mivaraontsany zahay vao tonga dia nazanona aloha ny passeportnay sy ny passeportnay rehetra sy sisika rehery nefa no nazanona fa zay firenena tonga tao mpandray anjara de nazana mba elana zany a amin'ny reraka ny délégation reraka ny atleta de nitazomina katany zany a paye sur place zany le visa de nilasa zany zay a nateny efa nisy nandray anay a ny tena moa chef délégation de nisy olona zany nandray anay anakiroa de tonga de nanatitra anay tany amin'ny bisy a ny passeportnareo tonga de nyramaseny daholo de nisy fisy ny fenony de lasa zay tany amin'ny village io a kiny télé zany hoe karazana andraisana mpianatra io fa io aloha zany nandraisana ary nandoavanay a $60 par jour par personne de chambre ray zany a olona anakiroa sauf a za chef délégation no nahazo chambre anakiray sady ao zany ny hébergement no restauration le izy koa zany a malina organisé teneniko satria amiray ny combat manomboky nefa amiray ny sakafo vo masaky na zay vao zaray izahay nefa 25 km miala ny i village no misy ny gymnase de raha azo sika tsara zany miala meloa zany miala am'roy mby folo sy fefana zany raha zany de taran'le bis be de nyariva nefa misy combat koa nyariva amin'ny fito de zay mahatonga an'le akizy zany nitaraigny sy sika rery hoa fa ny firenena raiky amy telopolo zay nandray anjaranisy fetraiky amy teo am'le teny ambony ndringa zany zay misy fetraikany fa le akizy moa zany sy azo feranao satria nisy malagasy zany satria malagasy tonga tao alohan'ny gymnase zahay sy metra nanao réunion technique tany amin'ny concorde tany tamin'ny misy restaurant zay hôtely concorde ny anarana de zareo a tonga taloha tany niaraka tamina bis talohanay de nisy malagasy moa zany nitondra ny saim-pirenena de io zany zareo nitaraina am'le zavatra tao am'le hôtely zany zay nandray anay iny moa zany zavatra efa mifamafo ihany iny nandalo tetema mivirenako kely ihany iny rehefa aveo a fa ny any am'ilay faninanana amin'ny akapobeny mihitsy ny tiako resahanao lalindalina kokoa hoe iny mivokatra natafavoaka boxeur roatsika manahoana zany zao no avin'ireo akizy anakiroa indray satria hiatrika ny vedinan'ny tompon-daka ery-tany nahazo ny tapakily izy zany ahafahana miatrika an'izay faninanana zay ire moa zany araky ny tenenina hoe matoa zany le olona surtout sika hoe hiatrika monde zany a sy ambany sy atao ambany zavatra zany de mbola misaotra ny fanjakana zay ary misaotra ny ministra ny fanatanjahantena sy ny mpiara-miasa aminy ary mbola nampy anay izy amy regroupement satria raha nieritreritra anay atao amin'ny fédération zany a de tokony mba any am'le 25 ty volany ty zahay a efa miditra sady amy regroupement rahavina moa le fidinany tompon-daka any amin'ny farany volana ole izy a ka hatra amin'ny voalombolohan'ny volana septembre satria zany niatrika monde zany a efa ny teknôlôjia zany efa miezaka ary isika raney a ary nampiaiky an'le firenena maro satria firenena 13 na 14 zay sangany ato anatin'ny Afrika ary anisany hoe manan-karena tsy mitondra médaille na ray ary ohatra zao a Benin, Afrika du Sud, Sénégal, Centrafrique, Nigeria, Soudan, Cap-Vert, Seychelles, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, Guinée, Togo. Tsara marina mesenanao io Togo io vice-président Aiba togolais ny firenena misy azy sy nitondra médaille sady président ny FBC izy a no président Seno koa izy any amin'ny misy azy any comité olympique zany ka afaka nireharea zany isika fa nefa tsika tokony hitondra médaille efatra fa eo amin'ny lafiny tena fisarana zavatra nampalahelo nahazo any Tony 49 kg zay nanao tamin'ny Namibie tamin'ny quart de finale io fa tamin'ny 8e de finale nitomagny ny saina mihitsy ara le Mauriciana zay nanao taminy fa tamin'ny Namibia coin rouge isika de bleu ny Namibie nefa nasangany le juge ny rouge navadiny tampoky de nikorontana moa namanamononoa ny vahoakany congolaise adiny roa niato zany hoe sy nitohitsony zany le combat le 3e combat sika tsy na 2e combat de nigragafy le ola nitoraka tavoangy nitoraka ino zay zany fa nampalahelo moa le de nanaovana réclamation zay nanaovana $500 de nefa moa sy niverina tsony lalao fa de
miandry ny valony zany fa manantena moa zay fa niproposé tamin'le tompona ndraikitra zay hoe mba haomena boursa olympique zany io namana io. Raha fitinina ary amin'ny akapobean'ilay fidinan'ny tompontakany Afrika ho anareo fédération nandroso ve tsika sa niembotra sa nijanona teo anelanelany raha ny zavatra nisy teto Madagasikara hoe tsy nisy faninanana niditra tsika nahitinareo ny zavatra tany ivelany tany raha akapoka izay hoe nisy fandrosoana ve tsika? Za aloha zany nahita fa nandroso sika satria na ny fanomanana zany hoe fahazoko asaina satria matoa ny tena nalaina hoe za aloha sahako miteny eto fa président Hermamo zany moa no niansona de aveo ny ligue paritra rehetra zay nisoloany tegna ny ministra ny fanatanjahantena sy ny com de raha tokony izy sy navelany lazaka fa fanatanjahantena moa tiany tena mikorina anatin'ny rako ny boxe sy ny fanatanjahantena mihitsy dia sy ny salasala ary zany nanaovako ny interligue de tany amin'ny verina kely fa ny cotisation sika internationale na tonga ny saotaka fa ny volana alontsika zany nandraisansika ny participentsika ny championnat d'Afrique de efa voaloha satria tsy afaka niditra tany amin'ny village io atsika kintele raha sy ny pena io séjour sika tany nanomboka 16 jusqu'à 28 ary tsy azo sika médaille io ary tsy afaka nandray anjara sika ary tsy tafiditra tao anatin'ny village sika ary tsy afaka tafiditra tao anatin'ny gymnase sika raha tsy voaloha io ka isotra ny ministre na de nietsaka raha nizay sy ny fédération nanao interligue nanao championnat national raha sy ny teo ny fanjakana raha sy ny teo ministre ny sport indrindra na ny mpiara-miasa aminy tsy tanteraka misy io ary tsy vitanay ary tsy tonga tany zahay fa izy daholo ny antoka ny bie ny fandahina rehetrarehetra hatramin'ny regroupement isorana ny ministre ny fanatanjahantena isorana ny fanjakana isorana koa ny mpiara-miasa aminy. Maranomparantsika azy satria efa nazavainay teo ny valinao ihany moa le izy zany le zavatra nisy vaovao tonga taty Madagasikara efa nahitsinao izy zay hoe zay ny zava-marina sy nisy tany Congo fa raha iverina eto inona zany zao ny toyany ny fandaharam-potoana ny fédération marana antsika azy? Ny toyany moa zany dia misy fanoizana aloha zany any regroupement zany de ohatrany misy lalao koa any Maurice satria zany efa PDB koa zany ny firenena zay nangataka anao combat amical amitsika zany hoe ny fanirina ry zareo zany de hoe aorinan'ny championnat du monde mois de septembre zany mety début septembre na tapatapaka ny septembre any tsika zany andray lalao maromaro satria naka ny adresse sika daholo ry zareo rehetra de zay no de etona zany ny cotisation internationale zany nanomboka 2011 de zay efa nalony ministre ny fanatanjahantena isorana satria tam 2011 jusqu'à 2017 de efa ity zany le cotisation isorana ny fanjakana koa zay nandohany io cotisation nay satria tsy manome sinian'ny fanjakana za satria i boxe angamba hitasika maty teo ahoana moa ny mpievana olona sisy activité ve de zany ve nomezasika ny fanjakana fa zay koa zany na président Hermamo io na zay membre ato amin'ny boxe rehetra de mifanarasaina fa sisy zany adiady zany verina kely fotsiny namananao ray minitra na roa minitra amin'ny cotisation internationale ty cotisation internationale na tonga an'le sangodany satria fetsy zany le aiba fédération internationale ny firenena rehetra zay nandray anjara tany nisy samby sy nando cotisation daholo fa efa nalefa nanomboka zany ny combat 3 jours eo am'izay vo ny taky isaky ny chambre zay chef délégation zay fédération moa ka nitondra vola tany de efa nipena tany daholo le izy ny atsika nianson'ny ministre moa zany nianson'ny tompona ndraikitra de chef de efa voavaly izy de zay natonga atsika fa sisy resaka hoe cotisation tany amin'ny participation championnat d'Afrique no sy voaloha fa cotisation internationale mbola isorana ny fanjakana isorana ny ministre ny fanatanjahantena ka de mbola maniry zay andriamatoa ministre mba anampinao amin'ny ady totohondry fa zahay de tsy anao ambany zavatra mihitsy fa toko menainareo pitia ady totohondry isorana koa ireto namalalatana reto ary mbola anampy izy ny cotisy ny transport Ansel Marodeur ny transport Jakisanna poissonnerie mety sy ny karazana dia isika rehetra vahoaka rehetra malagasy zay tiany ady totohondry fa de iezaka zay averinay amin'ny loany ray io ady totohondry io fa de engany ny aina sy ny vatana mba ho salama tsara ka ataterana sy totosana
anojafatra atao a sy rairay de isorana betsaka anao Andriamato Gégé Bernard mitondra izay fanazavana izay.